ampifianina marakariva rehefa malala no azontsika miona amin'ity an'ity indray rehefa avy natsiary naterahany Jesosy Kristy isika omaly azonao re afatra tsara an'io hoe ifianoantsika ny tenin'Andriamanitra ary koa ny sakafom-panao antsika ho aminareo zay efa nahazo finoana soa tahaka ny anay amin'ny fahamarinan'i Jesosy Kristy Andriamantsika sy mpamonjy ampitombona ho anareo ny fahasoavana sy ny fiadanana amin'ny fahalalana tsara n'Andriamanitra sy Jesosy tompontsika. Amen. Zoma 20 Desambra 2022 mibajinantsika no teny hoe manantenan'Andriamanitra. Andeha ry havana idera sy akalaza an'Andriamanitra isika. Andriamanitro, Andriamanitra ianao, mitady anao fatratra aho, mangetaeta anao ny fanahiko, maniry anao ny nofoko, eny amin'ny tany maina sy mangetana tsy misy rano. Toy izany nijereko anao tao amin'ny fitoerana masina, hahitako ny herinao sy ny voninahitra aho. Fa tsara noho ny aina amin'ny famindramponao, ny molotro hideranao. Toy izany nisaorako anao raha mbola velona koa aho. Amin'ny anaranao no anandratako ny tanako, toy ny voky tsoka sy tavy ny afokisa amin'ny fanahiko, ary amolotra falifaly liderany vavako anao. Amen. Andeha hivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitra io, Andriamanitra mahatoky ianao,
ka mahay mampiaiky ny olonao rehetra, ny famonjena ataonao no niserinao. Misaotra sy miderany mankalaza ny anarinao masiny izay. Mivavaka aminao, Tompo, mpanota mandry izay, ho mangataka ny famindramponao. Mamindra fao ny ary mamela Amerika, iafao izay. Feno mifananao masiny izay anazavanay ny amin'ny fanambarany teninao. Anaran'i Jesosy Kristy, no angatanay ny vavakay. Amen. Ny ofinainao antsika ny tiritiry avana malala dia hitanao ao amin'ny boky Isaia. Isaia 1:10 ny 1:10 ka hatramin'ny 1:11. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary amin'izany andro izany ny solofony Jesy izay hitsangana ho faneva amin'ny firenena, dia izy no tadiavin'ny jetilisa ary ny fitoerany diovoninahitrra. Ary amin'izany andro izany ny Tompo dia mbola ninitra ny tanany fanindrony, hanavitra ny olony izay mbola sisa avy any Asiria sy Egypta, sy Patrosa, sy Etiopia, sy Elama, sy Sinara ary Hamata, ary ny avy any amin'ny moron-dranomasina. Dia hanangana faneva ho an'ny jetilisa izy, ka morony Israely izay voaroka, sy hanangona ny Joda izay voely, avy any amin'ny vazatany efatra. Ary hitsahatra ny fianonan'ny Efraima, ary ho fongorana ny fandrafiana an'i Joda. Efraima tsy alina an'i Joda, ary Joda tsy handrafy an'i Efraima. Fa hipaoka ny tany Filistina ny andrefana ireo, sy ara-mamabo ny zanaky ny atsinanana. Amin'ny Edoma sy Moaba no anjirana ny tanany, ary ny taranaka amin'ny Mona hano azy. Ary Jehova andritra ny sakeli-dranomasina Egyptianina, ary nindritra ny tanany amin'ny Ony, ka mely azy amin'ny rivony mahamay, ka ampisaraka azy isampana fito, ary atafita ny olona tsy miala kapa. Ary isy lalana voavoatra halehan'ny olona sisa, izay sisa avy any Asiria, dia toy ny ho an'i Israely tamin'ny andro ny akarana avy tany amin'ny tany Egypta. Amen. Ravana malala, ho aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesosy Kristy lefa teraka ho anao, ilay mpamonjy ianao. Ny mofinaina ny vakina tamintsika ka entsika teo, Isaia 1:2-10 dia milaza ny amin'ny famonjena ataon'ilay solofony Davida, dia ny hoe manangana ny efa rava ny Andriamantsika, ka manavitra zay matoky azy izy. Manavitra zay matoky azy izy. Rehefa nizara ho fanjakana roa ny zanak'Israely, fanjakan'Israely teo avaratra sy fanjakan'ny Joda tao atsimo, dia nanomboka teo ny efa tsy nilaminy intsony ny andanina ny ankila, tao ny ady, tao ny tahotra ny Asirianina, izay firenena tsanjaka tamin'izany, fa tao koa ny fahalovana ara-pitondran-tena sy ara-pivavahana. Maro ireo niodina nanompo ny Andriamanitry ny firenena manodidina azy, efa hita taratra ny faharavana. Mitratsehatra ny Tompo amin'ny alalan'ny mpaminany Isaia, ka nampanantena fanarenana ho an'izay sisa mitoetra ka matoky sy mibebaka. Ary amin'izany andro izany ny Tompo dia mbola nindritra ny tanany fanindrony hanavitra ny olona izay mbola sisa, izay matoky azy ka mibebaka sy miala amin'ny fahotany dia izao hovonjeny. Manangana ny farava ny Andriamantsika, manangana faneva ho an'ny jetilisa izy. Zany koa rehefa manangana faneva ho an'ny jetilisa izy. Ny faneva tsangana eny amin'ny toerana avo dia midika fiantsona ny olona ivory na miaramila hiady. Eto zany dia entina nehoan'i Jehova amin'ny jetilisa, fa tonga ny fotoana izay tsy maintsy ampodiana ireo babo any aminy. Hita amin'izany fa eo ambany fahefan'Andriamanitra avokoa ny fiainana rehetra, ary ny fanehoan'Andriamanitra izany fahefana tsy hay tohaina sy ampiarina amin'ny fampodinan'ny olona izany no haresy lahatra ny jetilisa, ka ahatonga azy ireo anariny sampiny sy anatina ny sitrapo hitady famonjena misy. Ny famonjena izay azontsika amin'ny alalan'i Jesosy Kristy dia mitarika ny jetilisa hahita ny fahatsaran'Andriamanitra. Zany rehefa ianao kristianina, rehefa miray Jesosy Kristy, mitsovo tsara, fa hanaraka anao no ny amin'ny Jesosy Kristy ny olona hiary hivavaka aminao. Sainy zany rehefa ho voninahitra Andriamanitra rehetra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo, misaotra no mofinaina ny menao izay milaza fa manangana ny efa rava ny Andriamanitra ka manavitra izay matoky azy izy, ary koa manangana faneva ho an'ny jetilisa izy. Mivavaka izay mba hanatsitrananao ny marary rehetra, mila ny vavakay. Amperezinao ny mpitsabo. Jesosy, atanjao ro azo boriny. Toandro imareo fikolona, ireo sahirana, vonjesa rovo izay amin'ny toe-javatra misy eo amin'ny fiarahamonina misy anay. Sonjovy ny apikatrana.
mitaheny amin'ny fiazakazanay amin'nytiany io ty. Tompo te isarovony firenenay minaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay mivavahanay. Amen. Raha isan'ny fotoana riavana nitsodrana tolotra anao minaran'i Jesosy Kristy. Ho an'ny havana rehetra izay iray finoana ny fiadanana sy ny fitiavana mba amin'ny fitokiana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy Tompo. Ny fahasoavan'Andriamanitra ny omba izay rehetra tian'i Jesosy Kristy Tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety lefy. Amen.